Ankafana ny fampalambavao pezin'ny fifidianana. Tsy mieritreretina, nivoaka alina tamin'ny tranokalatserasera ny fitsarana manokana momba ny fifidianana ny fanapahan-kevitra andraisin'izy ireo. Fanapahan-kevitra manafoana ilay degre na didim-panjakana manome alalana ny filohan'ny andrim-panjakana hiatrika fifidianana. Anjato ndreo malaso nanafika tao amin'ny kommuna Mahalorano, distrikan'ny Donga Atsimo ny alatsinainy lasa teo. Ny afara tamin'ny fahapotehan'ny vata fandatsam-bato sy ny lisitry mpifidy tao amin'ny fokotany iray tany any toerana ity asan-jola ity, misy ny fanamafisana manokana ny fandriampahalemana amin'ny toerana. Sotra filamatra eto andrenivohitra, mbola vitsy amin'ireo fitateram-bahoaka no ahitana fanavaozana ny tolotra. Ny lalàna mifehy ny fifamovoza amin'ny fijanonana sy ny fandraisana mpandeha amin'ny fiantsonana sy ny fananjana ireo mpandeha ao anatin'ny fiara fitaterana no tena takian'ny mpandeha. Ary farany, tsara ny vokatra azo tamin'ny taom-pilalaovana eo amin'ny taranja baolina lavalava ho an'ny federasiona malagasy. Nanao tatitra ny zava-bita sy ny vola ho avy eo amin'ny baolina lavalava nandritry ny taom-pilalaovana 2024 ny federasiona. Manasanao mpanajana ary tompoko lahy sy tompoko vavy ahatratra amin'ny farany. Sy tompoko vavy tonga ato anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao indray isika amin'ny ity takariva ity, asaina mpanajana ihany koa ianao anaraka izany hatramin'ny farany. Aty ampiandohana moa dia tsara ihany ny mampatsiaha folora alohan'ny sokafan'ny birao mpifidianana dia manambahiny ihany koa anisampana fampalalam-baovao ny Cool TV sy ny Cool FM dia tsy izay izany fa ny filoha nasionaly ny KMF Knoe Ernest Razafindrahibe no vahiny eto amin'ny sampana fampalalam-baovao amin'n'ity vaovao amin'n'ity hariva ity. Vaovao makasika ny lafiny ara-politika ary no hoentsika nombohana izao fampalalam-baovao izao. Tampoka ary tsy nampozin'ny maro ny zava-nitranga teny Ambohidahy Omaly Alina teny anivon'ny CES na ny fitsarana manokana momba ny fifidianana. Omaly Alina moa dia nivoaka tamin'ny tranokalatserasernaity fitsarana manokana nyity ny fanapa-kevitra ny raisin'izy ireo izay manafoana ilay didim-panjakana manome alalana ny filohan'ny andrim-panjakana hiatrika fifidianana. Efa iray volana izao ity didim-panjakana ity nonokian'ny iry samihafa fifandrifin-javatra ve satria avao vita ny propagandy tsy afaka miatrika izany indray ireo lehibe ny andrim-panjakana. Fanadidiana makasika izay. Nandritra ny iray volana mahery izahay mpanao gazety no efa niresaka ny momba ny ity degre ity izay manome alalana ny filohan'ny andrim-panjakana hiatrika ny fampielezan-kevitra. Saika niainga avy amin'ny ankolafikely rehetra ankoatran'ireo mpomba ny filohan'ny tetezamita ny filazana fa tsy fanarahan-dalàna miariary no ataon'ny fanjakana namoaka izany didim-panjakana izany. Ny ministry ny atitany no sady ministry ny fitsarana Florent Rakotoarsoa no nanazavy io didim-panjakana io mieloa ny fampielezan-kevitra. Ny lalàna zany a décret voalazako mba ambony de 2013-270 io a dia manome alalana zany a ny comité de soutien zany a sy ny mpanao politika hametraka ny sariny izay voalaza ho ministre zany a na chef d'institution zay azo apetraka amin'ireny banderole sy azo apetraka amin'ireny sary postera ireny le izy. Ny toritenanivon'ny filankevim-panjakana ny ankolafikery maro sy ny olontsotra hatramin'ny KMF Knoe fa tokony hofoanana faran'izay maika izany satria enatra ny hoe didim-panjakana no lasa manitsaka lalàna fehizoro no lavin'ny teo anivon'ny filankevim-panjakana kosa izany. Omaly Alina kosa namoaka ny CES fa ny fijoroan'ny filohan'ny andrim-panjakana iray amin'ny fampielezan-kevitra fotsiny fa vao mainka miampy ny fampiasana ny sariny dia mifanohitra avy hatrany amin'ny tsifombana ny aty sy ny aroa ifehezan'ny lalàna n'ireo mpitondra fanjakana amin'ny fotoam-pifidianana tahaka izao. Ny fanoerana napetraky ny mouvance Ravalomanana teny anivon'ny senita ary nalefan'ny senita teny anivon'ny CES ity ny valy tampoka Omaly ity. Nahariary ny CES fanoroany indray izany ny tsy fanarahan-dalàna ataony ny mpitondra tetezamita ny fikirakirana ny lalàna sy ny fahefa-panjakana mba ahazahoana tombony. Foana ilay didim-panjakana izay nahafahan'ny filohan'ny tetezamita na ny filohan'ny CST na ny filohan'ny CT na ny filohan'ny andrim-panjakana hafa manatrika fampielezan-kevitra. Isan'ny tena natetim-piavy ny filohan'ny tetezamita ny anoka n'ity didim-panjakana ity nandritra ny 20 andro teo anilan'ny kandida Era Jaunarimampianina. Raha ny voalaza ny 13% ao amin'ny lalàm-pifidianana nefa ny fampiasana ny fitaovana na herim-panjakana amin'ny fampielezan-kevitra dia voasazy ny lalàna amin'ny fanafoanana ny vatony kandida voakasika izany. Raha ny fanazavana nomen'ny mpitsara iray eo anivon'ny CES
azo itorina ny kandida Ery Rajaonarimampianina manoloana ny mety ho disadisa ateraky ny fifidianana ny fanatrehan'ny filoham-panjakana misahana ny anjarandraikitra ny filoham-pirenena ny fampielezan-kevitra izay nataony taorian'ny fanafoanana niny didim-panjakana iny. Milolosa azo miantona fanindroana indray izany izao ny kandida ny hery vaovao. Apahafirin'ny vatony indray no mety ho foanana amin'n'ity indray mandeha ity. Saika anatrehan'ny filohan'ny tetezamita avokoa mantsy ireo toerana lehibebe rehetra nanaovan'ny fampielezan-kevitra. Lasa mivadika ho tombon-dahiny ho azy ho an'ny docteur Robinson izao zava-mitranga izao na dia nanatrika ny fampielezan-keviny azany filohan'ny kongresin'ny tetezamita Mamarakotoarivelo dia tamin'ny fiodinana voalohany no tena hita izany nefa ny didim-pitsarana navoaka ny CES nilaza ny valim-pifidianana tsy azo ivalozana. Tato anatin'ny 120 andro ny fampielezan-kevitra tamin'ity fiodinana faharoa ity tsy dia hita matetika nanatrika izany ny famorim-bahoaka ny docteur Robinson ny filohan'ny CT. Izany hoe raha ho foanana ny vato azo ny kandida iray amin'ny faritra nanatrehan'ny filohan'ny andrim-panjakana ny propagandiny dia azo antoka fa ho vomafy ny kandida Ery vaovao. Tsy vitan'izany fa mety hiteraka fanenjehana ny filohan'ny tetezamita araka ny lalàna ihany koa ity fanafoanana ny didim-panjakana navoaka ny fitondrana tetezamita ity noho izany voaporofo ankehitriny fa nanitsaka ary manitsaka ny lalàna velona samihafa eto amin'ny tany sy ny firenena. Inona ary no hitranga? Ny fampielezan-kevitra ity efa vita vao nivoaka ny didim-pitsarana milaza fa tsy ara-dalàna ny didim-panjakana ny fehezana izany fampielezan-kevitra nandritra ny 120 andro izany. Isan'ny nampametra-panontaniana ihany koa androany ho an'ny mpanara-baovao tsotra ny nivoahan'ity didy ity omaly alina tamin'ny andro faran'ny fampielezan-kevitra. Vaovao politika izay hatrany dia fantatra ary tamin'ny ity hariva ity fa nametraka ny fitoriana anivon'ny fitsarana misarana ny adeloka ny kandida Ery Rajaonarimampianina. Ny votoantin'ny fitoriana moa raha ny fanazavan'ny loharanom-baovao akaiky ny kandida ny filohan'ny tetezamita ity dia ny manana porofo maro izy ireo ankehitriny ary izay porofo izay dia ahafantarany fa misy ny fikasana anao ny alabato na ny fraude zany eto Antananarivo amin'ireo boribory tany enina sy any Antsirabe. Ireo fitaovana sy ny bulletin tonga efa isaky ny biraom-pifidianana ankehitriny no nambarin'izy ireo fa misy mikitika ka misy ny mikasa ampiasa ny vola ividianana ihany koa ny safidim-bahoaka ho amin'ny arahampitso. Fa vaovao mahakasika izay fifidianana izay hatrany dia nitrangana fanafihana ny biraom-pifidianana tao amin'ny kommuna Mahalanoro distrik Midongy Atsimo niteraka korontana ihany koa izany tao amin'ny fikarakarana ny fifidianana izay hotanterahana arahampitso izay hitranga izay. Misy moa ny vaaolana roso ny avy aty amin'ny asenita fube ity farany izay miandry ihany koa ny higadona ny andro rahampitso anatanterahana ny fifidianana. Fanadidiana omaly vao fantatry ny avy aty amin'ny senita fohibe ny fisian'ny fandravana biraom-pifidianana iray tany Midongy Atsimo izay nitranga ny alatsinainy teo. Ny afara tamin'ny fampitehan'ny vata fandatsam-bato sy ny lisitry ny mpifidy tao amin'ny fokontany iray tao Ampasanila izany asanjiolahy izany. Misy andian-dalo kilo mizato niditra tamin'ny fokontany teo mahabe. De rehefa avy eo zany a, izy io zany ovy dimy amby sivifolo na maimo. De rehefa avy eo zany miparitaka ny olona de nanao piage reo olona reo de vorovoka zany ny liste elektoral sy ny urne zany. De androany zay vo nareny io tamin'ny maraina fa hoe misy an'io zavatra io nitranga, misy estafety avy any satria izy io somary lavidarika eo amin'ny 35-40 km eo nalan'ny Midongy Sud io. De rehefa tonga de rehefa teo zany a de nivory ny OMC distrika. Tsisy resaka politika satria asan-dahalo a tsotra zao satria fa raha ivolana lasa zay a misy gendarmenay maty tany be fotaka de nandefa elema zay tany a 70 gendarme mixte io maramila polisy. Rehefa sécurise zany ny tany be fotaka sy ny anina nikisaka nakatia Midongy ndray zany le malasa. Mpitandro filaminana miisa dimy hatreto no nalefany zandary any an-toerana andamina ny raharasy anaramaso ilay biraom-pifidianana voakasika. Araka izany, misy ny fanapaha-kevitra maiky tsy maintsy noraisany avy aty amin'ny fohibe anarenana aingana izay olan'ny biraom-pifidianana any amin'ny faritra atsimo izay. Efa nataony fijerevana azy dia nataony fandaminana anatiny aloha satria amin'ireny bureau de vote madidina any ireny a dia misy ambiny ireny fitaovany ireny ny imprime sy ny taliny. Ny zana aloha zany a nandravonana an'izay amin'izao fotoana izao mpiandrasana tatitra hoe vavoravo ny CUD ve zavatra hoe raha toa ka tsy mbola ampy zay a dia tsy maintsy isy
fandaminana avy aty amin'ny foibe ka mety andefasana fitaovana amin'ny alalan'ny helikoptera izay nanantsika vonona eto ka tsy maintsy tanteraka foana ny fifidianana io na inoninona ny hetraketraka ataon'ny sasany. Ankoatra ny fanafihan-jolahy izay mahakasika ny propy fifidianana, efa vonona kosa ny senita amin'ny fiatrehana ny andro ny fifidianana roa sosona izay ho tanterahina Rahampitso. Efa tonga eny anivon'ny propy fifidianana manerana ny Madagasikara avokoa ireo resim-pifidianana sy ny fitaovana rehetra hoenty miatrika izany. Ho anatananarivo manokana, io arivo io vao nanomboka nanamboatra ny efitrano andraisana ny fifidianana ireo fonkitany maromaro. Andro iray milohan'ny fifidianana, sarotra ho an'ny mpifidy ny hamantatra ny dingana rahana mandritra ny fitombadajam-bato. Isaraka izany ny peta-drindrina manoro ny mpifidy anamora ny fifidianana ho amin'ny Rahampitso manerana ireo biraom-pifidianana rehetra, famitinana ny fomba atao amin'ny biraom-pifidianana miaraka amin'ny ao anatin'ny fanadidiana izay ataony aingora kotoarso. Dingana folo no arahan'ny mpifidy iray mandra-pivoakana ao anatin'ny biraom-pifidianana. Voalohany, manamarina ny anarana ao anatin'ny lisitra. Faharoa, mandray ny bilita ifidianana filoham-pirenena. Fahatelo, makao amin'ny zeloara voalohany. Fahaefatra, mivoaka ny zeloara dia mandrosaka ny vato ao anatin'ny vata mangarahara natao an'ny filoham-pirenena. Fahadimy, manao ny rangopoy ao anatin'ny lisim-pifidianana. Fahaenina, mandray ny bilita faharoa. Fahafito, miroso amin'ny zeloara faharoa voatokana ho amin'izany. Fahavalo, mandrosaka ny vato amin'ny vata mangarahara natokana ho amin'izany. Fahasivy, mametraka sonia. Ary fafolo farany, faranana amin'ny fametahana ny ranomainty tsy azo kosehina amin'ny ankibetanana sy ny fakana ny karapanondrom-pirenena. Tsy tokony ho sarotra ity fomba fifidianana ity ho ny filohan'ny senita. Isy rahateo ny kisarisary ipetaka eo ivelan'ny birao fandatsaham-bato ahafahan'ireo mpifidy mijery ny toromarika anatanterahan'ny fifidianana. Dia hiavaka tsara zay zay fividianana présidentiela zay satria miditra isika dia mandalo assesseur, mandalo maka ny bulletin ary dia miditra ao anatin'ny trano fisainana natokana ho an'ny présidentiela. Mivoaka teo dia misy urne natokana ho an'ny présidentiela ihany koa izay miloko menamena nampiasaintsika tamin'ny premier touroa ary ny urne anankiray izay miloko maitsomaitso ny rakony a no natokantsika ho an'ny législative ary dia za matoky siminy fa ho haintsika ny mandeha manaraka an'izay fizotra an'izay kisarisary ao anatin'ny bureau de vote izay. Ny anton'izay moa dia mba hampalaky antsika ary mba hampiavaka ihany koa satria fifidianana roa samy manana ny maizy azy io fifidianana izay ataontsika. Matipaika ny fomba hiatrehana ny fifidianana hatramin'ny fametrahana ny vato fandatsaham-bato isorohana ny mety ho fampidiran'ny olona iray vato roa na mihoatra izany. Tsy atao mitsivalana satria raha mitsivalana dia mety hahafahana mampiditra bulletin mihoatra ny anankiray ao anatin'ny le vata mangarahara. Noho izany a dia atao mahitsy ohatra izao izy dia hita tsara, hitan'ny président avy aty izany hoe anankiray inona latsaka le olona iny. Manodidina ny folo ny olona hita ao anatin'ny biraom-pifidianana iray. Dimy ny mambran'ny birao fandatsaham-bato, roa fanampy ny mandamina ny any ivelany. Manana solotenina roa ny mpanaramaso avy amin'ny vondrona iraisam-pirenena ary roa ny avy amin'ny kandida filoham-pirenena, iray avy amin'ny kandida solombavam-bahoaka izay fandimby mandritra ny 120 ora ny 20 desambra ho avy izao. 4,7,7,4,6 ny isan'ireo mpifidy fanampiny ao anatin'ny lisim-pifidianana manerana ny nosy raha toa ka 2,5,5,9,9 no nanaovana fangatahana teo anivon'ny tribonaly. Fa tsy nara fitarainana mikasika ny fifidianana nitranga teto amin'ny firenena kosa ny mpiaiara-drary ny vahoaka na ny mediatory ny repoblika. Tsy nisy afa-tsy ny fitarainana ireo izay nisana ny fifidianana anohon'ny tsy fandraisan'izy ireo ny tambikarama ny novoaray teny anivon'ny mediatora. Ny taona 2018 kosa no tena maro ireo olontsotra nitondra ny fitarainana ary niakatra izany raha oharina tamin'ny taona 2020. Fanadihadiana mahakasika izay. Ny fantoka betsaka tamin'ireo rafitra na andrim-panjakana natsangana andretra ny tetezamita toy ny CES sy ny senita ny fitarainan'ireo olontsotra amin'ny fahitany ny tsy fahatomombanana tamin'ny fifidianana teo. Ho an'ny mediatora izay rafitra iray mpanelanelana ny fisin'ny tsy fifanarahana eo amin'ny olontsotra sy ny asam-panjakana sy afaka mitondra ny raharahiny amin'ny fitsarana dia tsy nisy afa-tsy ny fitarainana noho ny tsy fandraisana tambikarama novoaraina izy ireo. Fifidianana aloha tsy makaty aminay e. D'ailleurs nda ohatra ka nisy a ny CES ny senita sy ny anona ny tena besaka fantaty aminay zany
Fa ny tiako fantarina ho fantatrareo ihany kosa tamin'ny resaka ny fitoriana raha mikasika ny fifidianana io a dia le olona le hoe tarany vola azony. Le tompona andraikitra any amin'ny faritra zany a no tsy voarainy le vola dia manoratra taty aminay. Na hoe nampiasana zay nefa ny hatramin'izao tsy voarainy volanay. Dia iny ndray a efa nresahana ary natonona mihitsy ary nytany amin'ny senity dia efa vita daholo zay problèma. Raha ireo fitarainana amin'ny tsy fifanarahana eo amin'ny asam-panjakana dia ny ministeran'ny vola sy ny tetibola no tena naraisana fitarainana maro. Antony dia eo amin'ity ministera ity no misy ny fifanarahana ara-bola sy fandoavana azy raha ny asam-panjakana no jerena. Tao anatin'ny roa taona 2020 sy 2020 no jerena ihany koa hoarina tamin'ny taona 2020 dia maro ireo olona sahy sy tongana no fitarainana teny amin'ny mediatura satria dia tafakatra 20% izany ho an'ireo taona ireo voalaza etsy ambony ireo. Ministeran'ny finance misy satria ao no mietefa le asa rehetrarehetra ny fonctionnaire indrindrandrindra hoe ny fanomezana ny karama ny fiakaran'ny grady ny fandraisany indrindrandrindra fa ty pension ty e ka le raha n'le salanisa tamin'ny voalohany hiditra tato a tena ambony be a zao izy fa mba fa manomboka midimidina ihany dia ataoko hoe raha ohatra ka sany no raha ohatra ka ho sany dossier ny raisinay taloha tena hatrany amin'ny 20%, 25% zao izy efa midina. Raha jerena akaiky ny faritra dia ny faritra Analamanga no tena nahitana olona maro nanao fitarainana nanony tsy fandehanany ny asa natao niaraka tamin'ny fanjakana. Raha ho an'ny taona 2020 dia faritra dimy no tsy nahitana fitarainana dia Loatra Mangoro, Bejiboka, Bongolava, Diana ary Melaky. Araka nefa nambaranao tany ampiandohany ny fampalalam-baovao dia manana vahiny sampana fampalalam-baovao eto amin'ny Cool FM sy ny Cool TV. Tsisy amoa izany fa Andriamatoa Razafindrahabe Ernest filoha nasionaly ny KMF Kinoe miarabanao tompoko. Miarabana rakeo tompo dia misaotra amin'ny fanasana amin'izao takarivo zao. Ia, folora araka nefa nambara teo alohany isokafan'ny biraom-pifidianana sika amin'izao fotoana izao Andriamatoa Ernest Razafindrahabe. Aiza ho aiza sika zao tamin'ny fanentanana mifidy? Nisy tokoa ny fanentanana nataon'ny fiarahamonim-pirenena tahaka ny KMF Kinoe sy ny hafa momba ny hoe fampirosihana ny olona anefa ny adidiny amin'ny fandehanana mandeha mifidy rampitso ary mbola mafisiny zany amin'izao folo ora mialohan'ny fanokafana ny fisokafan'ny biraom-pifidianana zao satria zava-dehibe loatra eo amin'ny tantaran'ny Madagasikara io fifidianana zay ataontsika rampitso satria io no amarika any anamarika zany a ny fivoahantsika ao anatin'ity krizy zay efa lalovan'ny firenena nandritry ny taona maromaro ity. Eto moa zany a amin'ny KMF Kinoe dia tsy mitsahatra ny manentana nandritry ny 20 andro no narenesantsika nojerevantsika ary nanarahantsika ireo fampielezan-kevitra maro samihafa na ho an'ny mpifaninana ho filoham-pirenena zany amin'ny fiodinana faharoa na ny mpifaninana ho amin'ny solomavam-bahoaka mpanjakana mpanao lalàna. Everina fa nanaraka sy nijery ireny fampielezan-kevitra ireny tsika ny tena ny lanany ireny moa zany dia ny hafahantsika mijery sy mifidy ao anatin'ny toetsaina tompona andraikitra no hoe iza no hitantana ny firenena amin'ny toerana ny filoham-pirenena, iza no isolotenantsika vahoaka, isolotenantsika olom-pirenena ao anatiny zany hoe andrim-panjakana mpanao lalàna zany, zay andrim-panjakana manana ny lanjany amin'izany hoe fanaovan-dalàna satria ny fiainan'ny firenena, ny fiainan'ny vahoaka dia voafaritra ao anatin'ny lalàna avokoa ka zava-dehibe ary ataontsika hoe manana ny maizy azy ny fahafahana mifidy sy ny fahaizana mifidy izany hoe osolo tenantsika ao anatin'ny andrim-panjakana mpanao lalàna zany. Ia, anisan'ny mametra-panontaniana ihany koa aiza ho aiza amin'izao fotoana izao ny farisehan'ny olona indrindra fa fifidianana roa sosona no atao a ankilan'ny filoham-pirenena, ankilany ihany koa ny solombavam-bahoaka. Aiza ho aiza ny fampianarana mifidy tao anatin'izay rehetrarehetra zay? Ny fanabiazana ny olona amin'ny lafin'ny fifidianana moa zany dia mizara lohahevitra maromaro. Ao ny hoe mandehana mifidy aza vela olona hafa no isafidina amaritra ny hoavin'ny firenena sy ny hoavinao fa ianao a rehefa feno 18 taona ka manana ny mahafeno ny fepetra rehetrarehetra
amin'ny mampifidy dia nentanina. Fa ao ihany koa izany ilay hoe fampafantarana ny olona hoe inona moa ilay hofidiana ary manahoana no ahafahana mandeha mifidy satria amin'ity tokoa araka ny voalaza dia ary ny fahafantatsika dia fifidiana anankiroa no atao indray miaraka, izany hoe le ao anatin'ny andro anankiray moa ilay hoe indray miaraka. Fa ny fandatsahana vato kosa dia miavaka tsara rehefa tonga ao anaty biraom-pifidianana ianao satria mandeha mifidy ny ho filoham-pirenena aloha dia avy eo mandeha mifidy a ny ho solombavam-bahoaka. Ka eo izany a dia nisy ny fanentanana natao izay mbola mafisina amin'izao fotoana izao a ary ny zavatra anankiray tsara marina dia araka nefa voalaza ombenombeny ny hoe tsy azo amidy ny zoa sy ny zoa feno amin'ny mampifidy anao ary every fa mamaritra ny hoavy ao anatin'ny dimy taona manaraka sy ny hoavy maharitra kokoa ny fandehanantsika sy ny fahafahantsika ary ny fahaizantsika mifidy a raha mpitso. Ny fanabiazana anankiray natao koa dia ny hoe tsy vitany hoe mandeha mifidy fotsiny fa indrindra indrindra manaramaso ny safidy. Ao anatin'izay fanaramaso izay a anisan'ny ohatra ny hoe fanentahana ny olona mandeha rehefa tonga ny amin'ny dimy ora hariva ora voatondro ifaranan'ny fandatsaham-bato raha ohatra ka tsy misy tsony ny milahatra eo amin'ny biraom-pifidianana dia tokony ho ahisika ny olona andeha hijery ny fanisam-bato satria fijerenany fanisam-bato a dia anisan'ny zavatra anankiray zofeno ary anisan'ny zavatra anankiray ilaina satria ilay tsy maintsy atao ankariary ny fanisam-bato ao anatin'ny biraom-pifidianana tsirairay avy. Tsy vitan'izay ihany koa fa mbola entanina koa ny tsirairay avy a amin'ny hoe raha misy ny fahafahamanao ny mandeha manaramaso ny ny fanaterana nyireny PV any amin'ny SRMV a sy ny fanarahana ny anao manjery amin'ny famoahan'ny senita ny valim-pifidianana isaky ny fotoana izay atongava amin'ny valim-pifidianana anatin'ny senita. Miresaka an'izay fanaraha-maso ihany Andriamatofolo, aiza ho aiza ny fanaraha-maso mandritra n'ity fifidianana ity, indrindra ho anareo mpanara-maso ny fifidianana eto an-toerana izany, satria mandeha ihany ny resaka, indrindra ihany koa moa fifidianana izay atao hoe stratégique ity fifidianana ity raha ho an'ny Madagasikara manokana ny jereny. Ny fiarahamonim-pirenena malagasy a maromaro izahay no nahazo alalana avy amin'ny senita anaramaso ny fifidianana. Ny zavatra tsara marina moa izany a dia manana ny toerany anisan'ny mpikatro karaha-pifidianana ny mpanaramaso ny fifidianana ary manana ny andraikitra manokana izay sahanina. Ny KMFKNOE a amin'ity amin'ity fifidianana izay tontsika rapiso ity a dia misy ny fiaraha-miasa amin'ny fiarahamonim-pirenena hafa izay mivondrona ao anatina vovonana anankiray a atao hoe Mahizy Fijery dia eo amin'ny roa arivo eo eo izany a ny isan'ny mpanaramaso fifidianana izay miparitaka manerana ny nosy. Amintsika miteny izao izany a ny fitaovana hoentina hiasa sy ny ataontsika hoe ny toromarika rehetrarehetra dia efa voapita ary mipaka any amin'ny toerana zay isy ny mpanaramaso rehetrarehetra ary ny lisitry ny biraom-pifidianana ho araha-maso dia efa fantatra ihany koa amin'izao fotoana izao. Misy ilay paikady vaovao izy izy ianao na ny paikady ihany koa hoentina nyity fanaramaso ny fifidianana ity raha nihita mantsy tamin'ny fifidianana voalohany teo dia nisy ihany ny vato izay ny foanany COS saingy nitatitra teo anivon'ny fiarahamonim-pirenena tamin'ny fanaraha-maso ny fifidianana manoloana ny zava-nitranga tsy dia hita firy loatra tao anatin'ny taoriana ny fifidianana. Ny mpanaramaso ny fifidianana na ny fiarahamonim-pirenena nge ny adidiny voalohany aloha izany a dia ny hoe miatrika an'ilay a fifidianana ary ny fanaraha-maso ny fifidianana ataon'ny fiarahamonim-pirenena dia tsy le amin'ny andro ny fifidianana fotsiny fa ny mialoha ny mandritra ary ny aoriana. Ny anankiray fotsiny izany a ny tiako amafisiny dia ny hoe manana zofena ny mpanaraha-maso fifidianana manao fitarainana na manao fitoriana raha ohatra ka hita fa tena misy zavatra tsy araka ny lalàna ao anatin'ny
sotra pifidianana anakiray. Anisany nanao an'izay ve ny kamefikonao hoe tao amin'ny fifidianana? Anisany zavatra anakiray zao ohatra zay hitantsika tamin'ny fizotra amin'ny fifidianana teo ny nisin'le hoe lalàna zay décret zay ny fahitanay azy moa zany ny fanohitra tamin'ny feuille de route sy ny loi organique momba ny code électoral dia nanaovanay fitarainana fampiatona fampiarana sy fitarainana fanafoanana an'ilay décret. Iny moa zany a ny zavatra vaovao androany moa zany dia ny hoe ny foanan'ny CES iny décret iny androany. Nandritry ny fifidianana ihany koa zany a ny tsy hoe akory hoe rehefa mahita zavatra mitranga tsy mety dia tsy maintsy mitory fa ny zava-dehibe dia ny hoe fanentanana ny olona ihany koa satria ny fanaraha-maso ny fifidianana nge misy ny fiarahamonim-pirenena nomena lalana manokana fa ny tena tokony anara-maso dia ianao zay mpifidy ka zay ny anisan'ny hoe anentananay foana ary anisan'ny anoroanao hevitra ny mpifidy hoe manana zo maro samihafa amin'ny zotram-pifidianana ny mpifidy tsirairay avy. Amaraparana antsika anazy Andriamatofolo, misy ny atao hoe fanafoanana ny didim-panjakana zay nabe resaka ty ny KMF-kinao rahateo nanao ny fitoriana teny anivon'ny filakevim-panjakana asaingy tsy noraisin'zareo moa zay fitarainana izay a. Aiza ho aiza ny fahitanareo an'ity zava-mitranga eto Madagasikara ity? Tsy mety hiteraka hoe korotana vaovao indray ve ny zava-mitranga credible ihany ve le CES satria dia efa tara ihany ny atao hoe ny fanafoanany an'ity didim-panjakana ity raha toy ihany koa efa nylava ny filakevim-panjakana ny fitarainana ny ataonareo. Raha ny fahazahoanay azy matsy a dia noho ny fitarainana nataona ataoko hoe vondrona antoko politika anankiray ny tany amin'ny senita ary ny senita no no moa zany tondra azy teo anivon'ny CES. Ny ny KMF-kinao hoe moa zany a dia noentina teo anatrehan'ny conseil d'état fa iny moa zany a hoe tsy hoe tsy azo raisina le fitarainana atao noho ny hoe tara ny nanaovanay azy. Na zanona tsy zany nefa ny tena tanjona nge tsy dia le hoe fitarainana loatra fa le hoe mba hisiny ny ataontsika hoe tontolo manodidina an'ilay fifidianana zay mitondra mankany amin'ilay hoe fifidianana marina madio mangarahara satria matsy a ny ataontsika hoe tsy fitongilana ny fitondrana raham-panjakana sy ny andrim-panjakana rehetrarehetra zany hoe fipetrahan'ny andrim-panjakana tsirairay avy ao anatiny hoe tsy fitongilana sy fitanilanana dia anisan'ny antoka anankiray a isiny ny hoe fitoviana eo amin'ny samy platsakofidiana ka zay no mahatonga n'ilay ataontsika hoe fitarainana natao. Ny zava-dehibe aloha zany a dia zao hoe ny fanafoanany CESN-le izy na dia ataontsika hoe tarary ny faharoa koa nefany a ny le any amin'ilay hoe tokony ho lasa dinika fototra na le hoe adihevitra fototra ny hoe fanamafisana n'la fametrahana n'ilay fanjakana tandalàna satria io a no antoka anankiray a irososika mankany amin'ny fampandrosoana sy ahafahan'ny olona tsirairay avy tena hoe mivelona ankahalalàna ao anatin'ny zofeno sy fanaovana ny adidina. Ny fametrahana ny fanjakana tandalàna izay hoe tsy misy ambony lalàna na iza ny iza ary zay zavatra zay tokony ataontsika imasona amin'izao a fametrahana ny repoblika fahefatra zao. Eny ary tompoko, angasitrahany ianao Andriamatofolo nanaiky ny vahiny teto amin'ny vaovaon'ny Cool FM sy ny Cool TV tamin'ny tetaka hariva ity. Dia misaotra anareo no nanasa ary mamerina ihany koa ny ataontsika hoe fanentahana ny tsirairay avy a ataovy zava-dehibe eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy a ny fandehanana mifidy rampitso ho antsika zay feno valo ambin'ny folo taona ary mahafeno ny fepetra mahampifidy. Misaotra tompoko.
Ena tompoko, ho tohizantsika kosa ny fampahalalam-baovao amin'ny ity takariva ity vaovao makasika indrindra ny lafiny fitaterana no izantsika izany fampahalalam-baovao izany. Itony fandaharanasa mpamioha na ny fanatsarana ny famezivezena andrenivohitra ataon'ny komuna Antananarivo renivohitra. Raha nizotra 50% no namboana izany tamin'ny taona 8 sy 2 arivo dia atao filamatra ihany koa nizotra 8% 10% ary ny 15% manomboka izao. Misy tokoa ve ny fiatsarana ny zotra mpifamovozana izay ny fanontaniana mipetraka nanao fanadinana makasika izay any namana ny Andro Andrianarisoa. Fandeha manodidina ny 3 arivo eo no mifamezivezy amin'ny zotra 119 mampitohy anaka 667 hektara isan'andro. Olana ho an'ireo mpianatra eny amin'ny anjerimanontolo ny fahavitsin'ny fiara fitaterana indrindra rehefa hariva amin'ny ora firavana taorian'ny nanovana ho zotra filamatra ny bus 119. Maro ireo nahita vokatsoa noho ny fahamaroan'ireo taxi be ireo. Na dia misy aza ny filaharam-be, maharaka ny fifamezivezen'ireo mpianatra sy ny mponina eny akato sy ny manodidina ny isan'ireo 119. Milamina ka, tsisy azo ananovana fa milamina foana na andro fety ary milamina foana 119 ka. Ny visasana aloha somary fanjevona fa 119 milamina tsara ka. Tiatra amena zotra filamatra 119 ny fivana ve hitanao? Ie, misy fivana tokoa ka. Inona ilay fivana hitanao? Efa mba lalara-penitra izy. Inona ilay manara-penitra izay? Efa mba tsy de hoe mandray olona tsy are. Lasa betabe ry zareo dia mahazo. Lasa malalaka be izy. Mazava ho azy fa tsy mbola nizotra rehetra no ahitany mpanjifa izany fiatsarana izany. Tsy nahita loatra fiovana tamin'ny zotra 119 io ireo mpitatitra amin'ny zotra hafa. Miankina amin'ny mpamily tsirairay ny fanajana ny lalàna amin'ny feny fifamoivozana na tsia. Tsy haiko tena. Izy matsinitsinika fotsiny mampiavaka azy amin'ny zotra hafa. Ireo ary ny tena ohatrany hoe anapolisy sy manamboninahitra daholo ireo dia ohatra manivaka be ary ireoko. Tsy ny fahazoana busy ihany anefa fa maro ihany koa ireo lesoka tokony arenina amin'ny fitaterana eto andrenivohitra. Ny lalana amin'ny feny fifamoivozana amin'ny fijanonana sy ny fandraisana mpandeha amin'ny fiantsonana sy ny fanajana ireo mpandeha ao anaty fiara fitaterana no tena takian'ny mpandeha. Le mpangaro posy izany tokony fantatra ilay resevera tsy hiditra ao anatin'ilay busy satria ireny na volana ny telefona lasa an'ireny daholo. Tokony misy fanasaziana mihitsy an'ireny le zareo mambo ireny. Izay izany hitako fa mbola betsaka izy misotro taoka amin'izao. Mitondra automobile. Ohatra ny azala pistary izy dia niodina tary izy dia tsy hita izay hoe tena marina fa avarizana dia tongotra makaty e. Toatra izay no tena problema antsika tamin'ity resaka bisibisy ity e. Tsy ireo mpandeha ihany mahazo tombony amin'ny fanajariana ny fifamezivezena eto andrenivohitra. Ary tsy ireo taxi be irery ihany koa no tompona andraikitra amin'izany. Maro ireo antony mbola mahatonga ny fitohanana izay tena mampimenomenona ny maro. Ny komina izany no tokony any amin'ny komina izany no tokony mipetraka amin'ny hoe tômôbila moromorondalana sy ny any. Tokony alalana daholo ireny freno miteraka ambotaiazy. Lasa ohatrany hoe lasa parkina le sisin-dalana dia mahatonga an'izao fitohanana betabe izao. Fanatsarana ny lalan'ny fiara sy ny mpandeha tongotra, ny fiantsonana, ny asan'ny cadenceur, ireo no anatin'ny tetika asan'ny komina izay mitondra fanatsarana ho an'ny fiara fitateram-bahoaka hatreto. Tsy mbola hanalatanteraka ny fitohanan'ny fiara nefa izany. Ny olana manko fa ny tômôbila betsaka lavitra noho ny lalana eto. Efa tamin'ny année 60 no mbola hatramin'izao aparan'ilay rocade rehetrarehetra reny nefa ny tômôbila mitombo tena avofolo eny avozato elona. Dia izay ny mampisan'ny embouteillage marina fa hoe misy miteny foana hoe taxi be ny olana nefa taxi be koa manao izay hafany amin'ilay izy. Dia eo amin'ilay taxi be ny anjaranay ny commune urbaine Antananarivo hoe manatsara an'ilay fomba fiasan'ny taxi be. Omaly no nosokafana tamin'ny fomba ofisialy nitohy ny fandaharana sapamu ho an'ireo zotra 3 voakasika izany ao anatin'ny 3 volana no anatanterana ny fanamboaran'ireo foto-drafitrasa. Fokontany manodidina ny 20 tsy sekoly maro no azo tombontsoa mivantana amin'izany. Ny gadina hip-hop ora tsy betsileo ny tanora sy ireo fa tsokotsokony ny mponina ambanivohitra sy ny antanàn-dehibe.
ampifandray tontolo hafa ihany koa ny sokajin'olona amin'ny alalan'ny hira tanjona napetraky ny tarika olatada hatr'izay mbola nanaprofizany tamin'ny famoanany rakira faharoa ambanimaso ny tarika androany tetsy amin'ny hôtel de louvre fanadidina ary makary miaraka amin'ny narindra randrianomanana mijery mibanjina ny oavy izay ny afatra lehibe entin'ny tarika olatada amin'ny rakira vaovao ambonimaso. Natolotra izy ireo tamin'ny fomba ofisialy androany. Hitraikatrany fa tsy hitanondrika manoloana ny lalam-piainana izay nandalovan'ny tarika izay anisan'ny antona nasarotra ny famoahanany vokatra. Mandika ny fiainan'ny vahoaka ihany koa ny tarika ao anatin'ny sanganasany. Anatin'le ambonin'ny masony dia raha mijery anao zany eo amin'ny fiainanao tena ho fitaila hoe ao anatin'ny fiainana zany ianao tokony ambony foana ny maso, ambony foana ny fijery fa tsy mijery midina dia ambony ihany koa ny moraly rehetrarehetra zay ny tena ompitainao anatin'le izy satria ny olonadada somary zay ny natarakiraiky anay satria somary sarosarotra le nanomoahana azy dia nyezaka be zay tsy maintsy nataonay ambony ny maso ambony ny moraly hoe tafavoaka izy tia dia zay ny fionany tontolo roa samihafa nefa ny mifameno no tanjona napetraky ny tarika olonadada voarefy izany nandritra ny fampisehoana tanterahan'ny tarika hatramin'ny taona 5 sy 8 arivo. Na mivadiny gadina hip-hop sy ny orija betsileo ity tarika avy any fianaratsoa ity na omby izany ary mbola hotazonina trany retina traditionnel zany tazonay foana fa ny retina malaza amizao ohatra hoe dancefloor ny rnb sy ny rap tsy maintsy ataonay ao anatin'izy foana afangaronay amin'ny traditionnel zay mitsanona foana le fankafizany pieno anay zany sy ny fijerareta dia nisy antena bonyolatady zany ao anatin'ny tokiranay tamin'ny rakira voalohany iny a dia misy an'izay foana hoe hoentina mandroso ny rakitry ny elina tsy hoe averina any amin'ny rakitry ny elina ny olombelona ny malagasy fa ny rakitry ny elina no bataina mandeha atiany fantsoa zay zany mahatonga ny hoe natambatra anay ny mozika mba hahafahan'ny generation voafotoana zao mba hafantatra hoe rakitry ny elina ane la nentim-parazana ny tsy very mihitsy fa hoentina mandroso miaraka amin'ny fandrosoa. Tsy misy fandraisany amin'ny lafin'ny politika ny fivoahan'ity rakira ambony masy ity na amin'izao akatiky ny fifidianana izao aza. Antony nanemorana ny fampisehoana teto Antananarivo ho fampahafantarana ny vokatra vaovao. Amaranantsika ny fampalalam-baovao dia ny mahakasika ny tontolo ara-panatanjahantena dia ny baolina lavalava izany tsara ny vokatra azy tamin'ny taopy lalaovana tamin'ny taranja baolina lavalava ho an'ny federasiona malagasy izay nanaovan'izy ireo moa ny tatitra ho an'ny mpanao gazety tamin'ny ity androany ity ny zava-bita rehetra sy ny mbola ho avy eo amin'ny baolina lavalava tsy disonjara ihany koa ireo ekipam-pirenena na ny maki afahotolorona fanomezana krismasy amin'ny alatsinainy ho avy izao. Marijaona no mitondra ny fanadidiana. Atao mpambiazana ny 13:30 eo amin'ny taranja baolina lavalava raha ny vokatra no atao jeritodika hoy rakoto malala Marcel filohan'ny federasiona ity taranja ity ka hotolorana fanomezana krismasy manokana ireo ekipam-pirenena malagasy ho an'ny baolina lavalava na ny maki. Nanao tatitra ho an'ny mpanao gazety ihany koa ny filohan'ny federasiona malagasy sy ireo ekipany nandritra ny taopy lalaovana 13:30. Raha tamin'ny heritaona anankiroa ny mpiparitra misy mpanao boaka vehivavy a amin'izao fotoana izao a dia efa misy 5 zany zao ny mpiparitra manana filevana vehivavy zany a izany a dia groupegroupe tokoa zany a ilay fidalisation amin'ny féminin eto Madagasikara. Tena taona tsara ho antsika ity taona 2013 ity ary taona nahitana surprise na nahitana zavatra misongadina na dia misy ary zavatra kely a tsy mety zay tokony ho amboarina tokony ho atao zay hanatsarana azy dia amin'ny akapobeany zany a tsara ny vokatra sy ny zavatra vita ny federasiona malagasy dia tamin'iny taona 2013 iny ary mihitsy manan-tena ary maniry fa ho avy roeny tany vokatra tamin'ity 2013 ity ny vokatra amin'ny 2014. Herinandro lasa teo no nandray farany tampikarama ny nandritra ny volana novambra ireo nandrafitra ny maki de Madagasikara ary ahina hoy ny filohan'ny federasiona malagasy ny tsy toizan'izany intsony amin'ny taona ho avy io.
Adesea în cuare, tu clasi, tu cuvav, neci, că marana na nifa para lamba votam, neci, în roani, iti, isola na peza, că nou, na nara ca izani, atam nifa, în deometre, ca ni luvo, ni veluma, manda ptafa, manda piona, oameni manara ca indrei.